Betsaka ka ireo mitaraina fa tsy mandeha ny rano ao tokantrano, tsy mandeha ny rano eny anivon'ireny fakana rano iombonana ireny. Tsy hoe tsy voaloha ny fakturan'ny rano fa ny famatsiana rano mihitsy no olana. Mifaritra maro eto an-drenivohitra no tratran'izany ankehitriny. Misy edra olana ny mponina Antananarivo amin'ny resaka famatsiana rano fisotro madio izay vokarin'ny orinasa JIRAMA amin'izao fotoana izao. Faritra maro no tsy mahazo rano rehefa atoandro, izany hoe amin'ny alina manomboka amin'ny 20 ora alina any vao mandeha ny rano, ao kosa ireo tsy mandeha mihitsy. Tahaka ity hitantsika eto amin'ny fokontany Ambotraraba ity izao dia tsy mandeha ny popon-drano izay fakan'ny fokon'olona rano tamin'ny 20 ora atoandro izay nandalovanay. Tsy matory ny mponina fa ny alina no maka rano rano nambaran'izy ireo. Na rano aty aminay dia tsisy, fa raha ohatra izao hoe mandeha amin'ny enina maraina, amin'ny enina arivo, dia amin'ny telo maraina vao dia tapaka indray, dia mandeha indray eo amin'ny valovalo eo, dia tapaka indray fa rehefa tonga amin'ny enina. Fa tsisy rano mihitsy aty aminay izao. Nanomboka oviana izay hoe? Efa ho volana angarangidina. Ay, mandeha foana tamin'izay, fa ho volana angarangidina tena maina, tena hoe fijaliana matory eto izay parainy azy. Zany hoe amin'ny alina izany ny olona makarana ity. Ohatrina moa izany zao ny bidon? Bidon famarotana azy 50 ny any JIRAMA. Fa mipika raha mahava hoe 10 rato, 5 rato tazany. Tafana raha ilay aty. Ohatrina ahoana ny fomba fakanareo rasa fijaliana? Dia ndray tsisy, dia ndray any amin'ny base izay maka matsaka. Fa raha ho an'ilay pompe izao dia isaky nina izany ireo makarana? Isaky ny sabotsy foana nefa mandeha. Amin'ny alina fa mandeha. Amin'ny alina. Dia izay matsaka. Ilaina isan'andro akora tsy afa-misaraka amin'ny fiainan'ny olombelona nefa ny rano, saingy fijaliana isan'andro tahaka izao efa ho roa volana izao no ny ainan'ny mponina. Rano fotsiny izay. Ohatranareo izao amin'ny makarano? Izay isan'andro maka rano fa amin'ny alina be izay vao mahazo rano, amin'ny 20 alina vao mahazo rano. Hoanareo izao mety hoe firy bidon isan'andro ny rano lany? Lanay? Roa bidon. Dia toa dia lany ny folo. Lany ny folo bidon dia vao mandany rano. Rehefa tsy mahazo rano ao dia tsisy rano e. Tsy maintsy amin'ny alina fa tsy sady tsy mahazo rano ao. Tsy mandeha ihany koa ny popon-drano eto akaikin'ny fokontany Ambotrarabo. Eto amin'ity basin fanasan-damba ity ny olona no sady maka rano sotroina no hanasan-damba. Amin'ny 3 ora na amin'ny 4 ora maraina dia efa mifoha ary mifandimby maka rano ny mpanasa lamba sy ny mpatsaka. Mifandimby, ohatra bidon efatra ny mpaka rano dia 8 ny mpanasa lamba. Seho 8. Dia nareo izao amin'ny 4 maraina no misokatra? Amin'ny 3 sasany. Dia amin'ny 4 ny mihidy? Amin'ny 7. Raha fotoana tokony hatoriana hakanaina ny alina dia olona maro no tsy matory satria lasa fotoana natokana hakana rano ny alina ho an'ny faritra maro eto an-drenivohitra satria toerana maro no tsy misitraka rano amin'izao eto an-drenivohitra tahaka ny Etsivandry, Ambatomaro, Ankadifotsy, Andraisory sy ireo maro hafa. Ho an'ireo pompy na rano mandeha kosa indray dia nidina ambany ny tosika na ny pression ny rano.